Votre blague du jour sur Journal 261. Mama le robe reine des neiges nanaovako. Aa tsy robe tsy nanaovanao fa nga ianao andeha carnaval fa andeha ho any am-pianarana? Ka hozy izy mama hoe afaka manao an'iny aho rehefa mankany am-pianarana. Premier jour de classe androany dia maman misafidy. Mama le robe reine des neiges. Ty ny anaovanao fa efa ty no eritreretiko hakanao sary. Ao, ao, mitsiky amin'izay ny zanak'i Neny. Mitsiky tsara moa piso kely a! Lasa aloha, lasa aloha, lasa aloha fa tsy mety ilay sanga. Voilà! Ah! Ay, mitsiky tsara moa fa tsy vendrana be ohatran'izany e! Voilà! Oh, mon bébé! Bébé sady ankindry a! Mama, za malahelo mama. So. Rehefa avy mianatra dia anaovany an'i le crêpe tendry be mihitsy. Any ah! Mianatra tsara ny zanak'i Neny. Dia mama maka anà. Eny akia chérie kely ko a. Hop hop hop, maka sary aloha. Tu grandis trop vite mon bébé. En même temps je suis en terminale. Tsisy iraraiko an'izany. Na efa tapitra fotsy daholo ary io volon-dry io ka efa manan-jafy kely, tu seras toujours mon bébé. Mazava. Andry akaiky eo. Ary ino ity pataloha goakagoaka be an-dry ity? Ndana sao efa ratsy be ny sariko ato. Mama! Teny an-dry fa ilay pataloha novidintsika indrindra tamin'ny sabotsy ny hanaovany. Bon, ndao amin'izay fa tara. Ndao ahoana fa ho aiza mama? Hanatitra an-dry any am-pianarana ako. Andro voalohany androany. Ka za efa niteny tamin'ny namako hoe handeha bus zay. Etsy ambany etsy ny arrêt an'ny bus a, tonga dia mijanona ao amin'ny lycée anay. Hum, tsy maninona efa lalako ihany iny e, misy cliente-ko izay eo akaikin'ny fianaran-dry eo. Sa menatry ndry hiaraka amiko? Hoe efa nala-baka mbola terina ihany? Ka efa noteneniko zareo dia mahakamo be nge mama e. Mbola be marina mantsy nareo dia tsy miraharaha anah tsony e. Tsisy toerana ho anah tsony ny fiainan-dry zany. Pasoka ny akanjon-dry sisa dia mpahandro sakafon-dry, zay ny asako. Ok, ndraso fa andefasako message indray ary zareo. Félicitations mon bébé! Mention très bien en plus! Nodivetiny ihany ny rano natsakatsika sy ndry a! Tsy herim-po very maina ilay fifohazana maraina amin'ny efatra isan'andro isan'andro! Tsy efa niteny an-dry a! Aleo mifoha maraina toy izay mpiari-tory! Soa ihany fa najanona ilay korofoza orana kely nataon-dry tary. Série littéraire hozy izy mamy, niampy ny tsodranon'ny pasitera. Zay nge hoa rehefa mihaino tsara ny tenin'i mama e! Tafita! Eny mama, misaotra mama. Fa zao, nanome toky anah mama hoe rehefa afaka bac aho dia afaka manao vacances any amin'ny namako any Sainte Marie. Tsy taitra indray fa efa nanao réservation ana villa manja kely aho any Sainte Marie. Ho antsika mianakavy kely. Pour une semaine. Sika ahoana? Za dia ndry dia ny dadandriko. Fa ndry mihevitra ho vendrana handefa ndry reny am-bavan'ny trozona. Manjenjena mitady izay ho harapany iny vazaha lany mofo any. Zafady! Tena leo be ki za, tena marina e. Tena haiko hoe fitiavan'i mamana daholo ny anaovany an'izao rehetra rehetra izao fa indraindray tena trop. Tsy mba afaka manao izay tiako mihitsy aho izany fa dia tsy maintsy izay tiany foana ny atao. Moa izany fa tsy raikitra indray ilay plan antsika roa hoe hipetraka any aminareo za any Sainte Marie. Ka tsy maninona akia zany fa za koa nge mety tsy hijanona eto Sainte Marie eto e! Andeha ho any Tamatave za. Nahita université mety amiko be za any, Beati zay ny anarany, face mairie eo misy azy. Efa nizakeko taminao moa hoe finance sy banque no tiako atao de tao za nahita de zay nidirako. Ny itiavako azy io zegny rehefa mahazo licence ao anao de afaka manaraka formation, rehefa tafita amin'ny examen io anao de mahazo certificat canadien satria zegny projet-ko hiala Madagascar eto za ki. Ha, vita fianarako de ndeha hiasa any andafy za, any Canada, zay ny projet-ko. De ny fananako an'io certificat io atout be a, satria sarotsarotra mahita asa any andafy zany amin'ny diploma gasy. Nao nefa ny amin'izy io, frais normal foana ny alohanao, de enao nefa ny mahazo certificat canadien io, efa coup de pouce amin'ny installation-ko any Canada zany izy io, azonao? Ze. Tena hevitra mety akia ny an-dry izany a! Tena marina e, tiako izany université an-dry izany. Za ve akia nefa ny hiteny am mamanay hoe hianatra any Tamatave tsy ho tapaka ato ny lalan-drany? Andraso, misy koa ange any Tana. Fa tsy be aty ny anarany fa. SMIA, zay ny anaran'ilay université tiako andehanana. Aa, tsy misy ohatran'ilay teneniko an-dry ihany raha mbola hanao comptabilité ndry. Jereo ny zanak'i Rasazy nivoaka master tonga dia nahita asa tery amin'ny Galaxy. Mama za tsy hanao comptabilité. Comptabilité ka! Communication tiako atao mama. Dia efa nahita université aho io SMIA io. Sady pratique be fa amin'ny centre ville etsy Mahamasina. Fa mahazo licence aho dia manaraka fiofanana amin'ilay centre de formation partenaire an'zareo any Canada. Dia rehefa vita ny examen ka afaka amin'ilay izy aho dia mahazo certificat canadien. Zareo koa miara-miasa amina entreprise americaine dia misy plateforme ahafahan'ny mpianatra manao apprentissage. En ligne izy io dia afaka arahan'ny mpianatra amin'ny fotoana rehetrarehetra izay tiany 24 heures sur 24. Dia atao inona daholo nefa izany rehetra rehetra izany? Fa tena ilaina io certificat io. Zava-dehibe izany étiquette internationale izany rehefa hitady asa eto Madagascar. Vao mainka moa fa hoe hanana projet handeha ho any an-dafy hoe hiasa any Canada na any amin'ny firenen-kafa. Hay izay no tena tanjon-dry. Andeha ho any am-pita fa leo anah. Tsy azon'i mama mihitsy. Ndry mihitsy no tena tsy azoko intsony ka. Midrokidrokin'ny naman-dry tany re dia mba mianatra eo mamalivaly ahy. Vao mba afaka baka ve dia izao ny toetra? Raha hivoaka ingénieur za tsy tonga dia hanitsakitsaka ahy. Lasa any an-dafy izany angamba aho dia hanadino tanteraka ny fisiako. Mama, tsy mamalivaly an'i mama raha hoe mba milaza ny hevitro. Tsy hoe tsy mankatò an'i mama koa raha hoe tsy mifanaraka amin'ny eritreritr'i mama foana ny zavatra tiako atao. Mama, tsy le akanjo fangalana sary rehefa premier jour de classe tsony ty fa il s'agit de mon avenir professionnel. Avelao aho mba ho tompon-kevitra. Eny e, tsy mety manaiky ny saiko hoe efa lehibe ndry, efa mahafantatra izay tian-dry. Ao fa hajaiko ny safidin-dry manomboka izao na dia sarotra amiko ary ilay izy. Tohanako izay tian-dry atao rehetra. Fangatahako farany amin-dry fotsiny sisa, avelao aho mba hanaraka an-dry any amin'ny SMIA ilay rendez-vous. Ok. Fa izao, aza tonga dia mitady trano hofaintsika any Canada aloha fa vao hiditra première année aho. Osa osa anie le zanak'i Mamie e! Alika alika anie zany e! Jereo ny an'ny olona efa fanintelony tao anatin'ny efa-taona monja. Mba aiza ny anareo sy Rado? Andrasana ny alaina vao hanovokovoka. Fa nga mbola tsy notenenin'i Rado anao? Za nge tsy te hiteraka e! Zanahary ô tahio ny tanindrazanay! Tena aleoko indray maheno hoe tsy voavaha tampoka amin'ny herintaona le délestage. Dia ahoana hozy Rado amin'izany? Izy te mafy nefa za tsy te. Surtout raha vavy kely ohatran'io. Zanako tsy momba tsy maty hozatra ko tsy omen'ity taranaka. Omeko fitiavana be aloha izy zao ao. Tena fotana mahafaty fa mba saika hanao ezaka ity andry ity ihany aho fa tena aleoko indray mihinana masikitana alika. Tsy hiteraka ndry dia hanao inona? Fa nga moa zany ny asan'ny vehivavy tsy maintsy hoe miteraka? Hono hoa, dia raha tsy miteraka koa aho zany dia iza no lasa vadin-dry io? Eny e, mety hoe hanangana izay. Fa renao moa le tantaran'olona any Mananjary? Hoe izay niteraka kambana dia ariana. Dia ireny no tsimponinay angamba. Fa maninona no tonga dia sobakaka mihitsy no atsangana e? Na voromailala. Reny koa mirenireny feno ny tanàna afaka tsimponina. Tompo ô! Ekeko ity. Eo amin'ny fahafiry volana eo moa izany za ilay manomboka hoe tsy andriko izany izay hitrotroana an'ity zanako ity. Tsy andriko izany izay tsy hatoriana amin'ny alina. Tsy andriko izany izay hanoloana azy rehefa ilay mihosina tay iny. Tsy andriko izany izay hampinonoana azy isan'andro isan'andro manara-pahavakivaky ny nonoko ilay efa mamoron'anana mahalatsaka ny pipi-ako iny. Efa io izy io an. Fa izao no mba angatahako anao. Ataovy lahy kely. Kony an! Na dia hozy ary ny olona hoe boribory be mandoa foana, vavy anaka be. Tsy izay lazain'ny olona fa izay lazainao Jesosy a. Lahy kely ianao amin'ny anaran'i Jesosy. Tianao ho fantatra ny sexe? Uhum. C'est une fille. Haa! Avereno jerena azafady. Tsy possible! Tena tsy possible! Efa nahazo faminaniana aho, nahita fahitana. Toko sy andininy ao amin'ny soratra masina efa nomeny ahy daholo hoe lahy kely ny zanakao. Niresaka ohatran'izao za sy ny Tompo. Lahy kely io hozy izy. Niova hevitra indray izy izany. Fa io zaza io zany dia tsy ho apetraky ndry mihitsy e! Eto aty izy aloha. Ho ataonao inona izy? Otrotro! Oadray! Vao avy ninono izy fa aleo aloha hatory eto amiko eto. Ato aty hoa. Za ho feran-dry tsy sotro ny zafikeliko. Ny orony aza nanahaka an'i bebe. Tso. Oh que si! Ny sofina misy kely any an'i dadatoa Gilles. Ny tarehy aloha dia i Rado e! I Rado anie zany napetraka e! Mitovy amiko izy ka. I Rado e! Voavaly le ahiahiko tamin'iny. Tsy zanak'i Riady be orona grossiste ity fa an'i Rado kely kisoa maty tsara. Tonga soa ato amin'ny fianakaviako anie izany sombin'ny aiko izany e! Misakafo any amin'i Bebe foana ndry rehefa alahady a! Sabotsy hariva dia efa alain'i Bebe dia matory any amin'i Bebe any a! Dia alahady tsika miara-mivavaka ery amin'ny protestanta fa tsy mankany amin'ireny fiangonana zandry zandriny ireny na ilay fifohazana fifohazana manalanala devoly ity! Draidraidraidray! Mihinana ny retraretra ny zafikeliko fa tsy fadifady izany any a! Anaovan'i Bebe henakisoa sy anana na henakisoa sy voanjobory izany no tena talentan'i Bebe izany. Eto aty amin'izay ny zanako. Hono a! Ary toa lasa tsy fohy ndry indray ity izy. Toa lasa tia ndry ity zanaky ndry ity. Tadidin-dry ve vavan-dry taloha? Tsy hiteraka aho e! Tsy mila vavy kely aho e! Vava ho any tsy atao be fa sarotra ny mamerina azy. Mbô eritrereto hoe fantatr'ity zaza ity ireny vava be an-dry taloha ireny. Aleo, Bema a! Atero mody amin'izay milamina azafady. Efa teneniko foana nareo fa tsy mihoatra ny antsasak'adiny ilay fampiarahana fa manjary lasa miitatra be. Tsy miaraka aminao izy? Tsy mandray téléphone izy sady tsy mamaly message. Efa tokony ho tonga tato an-trano izy depuis une heure izay. Na tsy fanaony mihitsy izao. Prisca, oui. Bonjour. Miaraka amin-dry ihany angaha milamina? Tsy miaraka amin'ny sipa anie izany ka tsy miaraka amin-dry dia aiza? Madame Nivo, hono aho sao dia mba lasa nanao cours any aminao any kay milamina? Eny e, haiko hoe isaky ny jeudi izy vao manao cours any aminao fa hoe sao dia mba diso andro izy na ohatr'izany. E, haiko izy hoe efa 18 ans, efa majeur, mahalala ny tokony hataony, oui, fa tsy maintsy fantatro izay alehany. Mazava? Tonga ohatran'ny be moral zanako izay tiako hanaovana azy. Allo Pasitera, tahin'ny Tompo koa ianao. Hono aho, sao dia mba lasa any aminao any kay milamina keliko? Asa, ohatry ny hoe angata-bavaka na ohatr'izany. Tsy mety hody any amin-dry intsony izy. Ndao ianao mody. Tsy hody aho raha tsy miresaka mazava. Resaka inona? Ndao aloha mody any an-tranontsika sy ianao miresaka. Haiko amin'izay hoe fa maninona kay izany tsy avelan'i mama maka aty amin'i mamie. Inona indray no nanapoizinanao ny zanako tato? Marina retsy a! Possessive loatra ndry. Privé ndry an'ilay zaza hatramin'ny famille-ny. Aizako izany tsy mba mifofona an'io zaza io. Tsy mba nitaiza an'io zaza io aho tamin'ny fahakeliny. Sao dia very-dry fa fitiavana azy ara ny fitazomana azy ao amin-dry ao. Ataon-dry ohatran'ny entana fananan-dry ilay zaza. Tsy tia zanaka ndry fa tia tena. Valio ty fanontaniako ty mama. Zaza tsy nirian'i mama hono aho. Votre blague du jour sur Journal 261. N'oubliez pas de vous abonner. Cliquez sur le bouton abonner et activez la notification cloche.